Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Nahatratra ity andro androany ity indray tsika, fotoana hiarahantsika amin'i Jesosy, hizarantsika ny tenin'Andriamanitra, hiderahantsika, hanomezantsika voninahitra Azy. Alohan'izany rehetra rehetra izany anefa tsika, alohantsika hiditra amin'ny vavaka, hiditra amin'ny fiderana, hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra, dia hangataka ny Fanahy Masina tsika, ilay Fanahin'Andriamanitra mahery hanatrika an'izao fotoana izao. Rehefa ny Fanahy Masina eo dia Izy no mitarika antsika amin'ny zavatra rehetra, ka tsy ny herintsika no mandeha fa ny herin'ny Fanahy Masina. Izy ihany koa hitarika antsika, hampatsiahy antsika ny zavatra rehetra. Mety misy zavatra tsy tadidintsika, mety misy zavatra adinontsika, mety misy ihany koa na ny vavaka ho tonontsika aza tsy fantatsika, fa rehefa tonga ny Fanahy Masina dia Izy no manome tolo-tsaina antsika. Haleloia. Ka hangataka antsika ny herin'ny Fanahy Masina hidina eto, hangataka antsika Izy no hitarika amin'izay rehetra ataontsika. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô atreho izao fotoana izao. Fanahy Masina ô aoka Ianao no hanatrika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina ô aoka Ianao no hidina eto. Fanahy Masina ô aoka Ianao no hameno anay tsirairay avy. Fanahy Masina ô tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao izay. Fanahy Masina ô aoka Ianao no hanatrika eto. Fanahy Masina ô aoka Ianao no hameno anay eto. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hameno anay. Midina hameno anay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fanahy mahery Ianao. Fanahy mahery Ianao midina anatrika anay. Fanahy ny fahalalana, fahazavan-tsaina, Fanahy ny fahendrena, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mpanitsy lalana, midina hitarika anay eto. Tariho izay Fanahy Masina ao amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Tariho izay Fanahy Masina ao amin'ny lalan'ny fahamasinanao. Fanahy Masina ô midina hameno anay. Fanahy Masina ô fenoy Anao izao fotoana izao. Aoka Ianao no hameno an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Foano ny tsy avy Aminao rehetra. Foano ny tsy nambolenao rehetra. Foano ny tsy avy Aminao rehetra Fanahy Masina ô. Fa aoka Ianao no hameno eto. Aoka Ianao ny hitarika anay eto Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao izay. Tariho amin'ny lalan'ny fahamasinanao izay. Aoka Ianao hameno an'izao toerana izao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina ô. Ny herinao hameno anay eto. Ny herinao hameno anay eto. Ka izay rehetra tsy avy Aminao dia efa foan'ny Fanahy Masina ô. Izay rehetra tsy avy Aminao dia efa foan'ny Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hameno anay Fanahy Masina ô. Midina hitari-dalana anay Fanahy Masina ô. Midina hitarika anay amin'ny lalan'ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao. Ambarao anay ny sitraponao amin'ity andro androany ity Fanahy Masina ô. Aoka ny herinao ho hidina eto Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hitarika anay Fanahy Masina ô. Fa raha izay dia tsinontsinona, raha izay dia tsy mahalala n'ininona. Fa aoka Ianao Fanahy Masina hidina eto. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno eto. Midina ny herinao, midina hameno eto ny afonao. Hiredareda eto ny afonao. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy mahery midina, Fanahin'Andriamanitra midina, Fanahy Masina ô fotoananao izao, fotoana ankalazana Anao, fotoana anomezana voninahitra Anao, fa midina Fanahy Masina mino anay. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, havia mamenoa anay, havia hitarika anay, havia Fanahy Masina ô, Velombelomy izay, velombelomy izay, hafanao izay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, mamenoa anay. Haleloia. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hameno an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hameno an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Midina hameno anay. Midina hameno anay. Midina hameno anay. Midina hameno anay. Midina meno anay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, midina eto Ianao, midina eto Ianao, midina eto Ianao Fanahy Masina ô, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, velombelomy izay. Velombeloma izay, midina Fanahy Masina ô, midina fa mila Anao zay, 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 fenoy Anao zay Fanahy Masina ô, fenoy Anao zay Fanahy Masina ô, aoka ny herinao hameno anay eto, aoka ny herinao hameno anay eto, aoka Ianao ny hitarika anay eto, aoka Ianao hitarika anay eto, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina fa mila Anao izay, midina fa mila Anao izay, midina fa mila Anao izay, velomy izay Fanahy Masina ô, velombeloma izay Fanahy Masina ô, velombeloma izay Fanahy Masina ô, ny herinao hidina eto, ny herinao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mamenoa, Fanahy Masina ô mamenoa. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia mamenoa anay, avia mamenoa anay, avia mitariha anay, avia Fanahy Masina ô. Fotoana anomezanay voninahitra Anao, fotoana ankalazainay ny Anaranao. Fotoana nandratanay ny anaranao. Midina Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy maherin'Andriamanitra. Lay Fanahy tonga afo. Lay Fanahy tonga afo. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina ameno anay. Midina Fanahy Masina hidina eto. Ameno izao fotoana izao Ianao. Ameno izao fotoana izao Ianao. Ka izay rehetra tsy avy aminao efa foananao. Izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananao. Izay rehetra tsy nambolenao dia efa foananao. Midina Fanahy Masina ô, midina hameno ny zanakao, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina ô, ilay Fanahin'ny fahamarinana, ilay Fanahin'ny fahamasinana, ilay Fanahin'ny fahamarinana, ilay Fanahin'ny fahamasinana. Foano ny tsy avy aminao rehetra, foano ny tsy nambolenao rehetra, foano Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao hidina eto, aoka Ianao hanatrika eto. Haleloia Haleloia Amen Amen Hamaky ny tenin'Andriamanitra antsika hitondrantsika ny vavaka fisaorana ato amin'ny Salamo Salamo fa 150 Haleloia Salamo faha 150, andininy voalohany ka hatramin'ny faha enina izany vakintsika. Salamo faha 150, andininy voalohany ka hatramin'ny faha enina amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina, miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny, miderà Azy noho ny asany lehibe, miderà Azy araka ny haben'ny voninahiny. Miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderà Azy amin'ny valiha sy ny lokanga. Miderà Azy amin'ny ampongatapaka sy ny dihy. Miderà Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina. Miderà Azy amin'ny kipantsona maneno. Miderà Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofon'aina. Samy hidera an'ny Tompo. Aleloia. Dia raisintsika indray ny eo amin'ny Salamo faha 149, andininy voalohany hatramin'ny farany. Aleloia. Ho an'ny Tompo. izay aharezan'ny olona. Aleloia! Mihirà fihiram-baovao ho an'ny Tompo, ny fiderana Azy eo amin'ny fiangonan'ny olona masina. Aoka ny Israely hifaly amin'ny Mpanao azy. Aoka ho finaritra amin'ny Mpanjakany ny zanak'i Ziona. Aoka hidera ny anarany amin'ny dihy izy, sy hankalaza azy amin'ny ampongatapaka sy ny lokanga, fa sitraky ny Tompo ny olony. Ravahany famonjena ny mpandefitra. Aoka ny olona masina hifaly amin'ny voninahitra. Aoka hihoby tsara eo am-pandriany izy. Aoka hisy fanandratana an'Andriamanitra eo am-bavany, sy sabatra roa lela eny an-tanany, hamaliany ny jentilisa, sy hamaizany ny firenena maro, hamatorany ireo mpanjakany amin'ny gadra, sy ny olo-malazany amin'ny gadra vy, mba hanaovany ny fitsarana voasoratra voninahitry ny olony masina rehetra izany. Amen. Hanandratra ny Tompo tsika, hanome voninahitra an'Andriamanitra, hisaotra Azy, hankalaza Azy, hanome voninahitra Azy. Hoy Izy hoe miderà Azy isika rehetra izay rehetra ety ambony tany. Ny olona masina, ny olona masina rehetra dia asain'ny Tompo hidera Azy, asain'ny Tompo hanome voninahitra Azy. Asain'i Jesosy hankalaza Azy, ka ndao tsika hidera Azy amin'ny fisaorana, amin'ny fanandratana, amin'ny fiderana. Amen. Asandrato ny vavakanao any amin'i Jesosy. Jesosy malala ô, manandratra Anao midera Anao izahay. Manandratra manome voninahitra Anao izahay. Ilay Andriamanitra izao rehetra izao, Ilay Andriamanitra Tompon'ny Tompo, Ilay Andriamanitra mahery, Ilay Andriamanitra izao rehetra izao, Tompon'izao rehetra izao Ianao, Andriamanitra lehibe Ianao tsisy tahaka Anao. Tonga midera manome voninahitra Anao izay Jesosy ô. Tonga mankalaza Anao izay Jesosy ô. Tonga nanatra Anao izay Jesosy ô. Satria Mpanjakan'ny mpanjaka Ianao, satria Tompon'ny tompo Ianao, satria lehibe ny herinao, lehibe ny lazanao, midera Anao izao rehetra izao, mankalaza Anao izao rehetra izao, Zahay koa midera Anao Jesosy ô, zahay koa manome voninahitra Anao Jesosy ô, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, ny Andriamanitr'i Israely, ny Andriamanitr'i Israely. Ny Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra izao rehetra izao, andohalian'ny lohalika rehetra, andohalian'ny lohalika rehetra, tonga misaotra Anao izay, tonga midera Anao izay, tonga manome voninahitra Anao izay, satria tsara Ianao, sady mpanao ny tsara. Andriamanitra mahery, Andriamanitra be voninahitra. Andohalian'ny lohalika rehetra, manomboka any an-danitra, ety an-tany ka hatrany ambanin'ny tany. Misaotra Anao izay, satria mbola velon'aina, satria mbola nomenao tombon'andro, satria mbola nomenao fahafahana, satria mbola nomenao hery. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy amin'izany fitiavanao izany. Misaotra Jesosy amin'izany fitiavanao lehibe izany. Misaotra Jesosy ô satria tianay Ianao. Misaotra Jesosy ô satria tia anay Ianao. Ny fiarovanao anay isan'andro, ny fiarovanao anay isan'andro, ny fanambinana omenao anay isan'andro. Misaotra Anao zay Jesosy ô. Mankalaza Anao zay Jesosy ô. Asandratrainy Aminao ny feonay, asandratrainy Aminao ny tananay. Omenay voninahitra Ianao. Omenay voninahitra Ianao, omenay voninahitra Ianao, Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny tompo, lehibe, mahery, misandrahatra any amin'ny avo indrindra Ianao, misandrahatra any amin'ny avo indrindra Ianao. Haleloia, haleloia, misaotra Jesosy. Amen, amen. Andeha hifona antsika hibebaka, hanantona ny seza fiandrianan'ny Ray. Andohalika antsika hanantona Azy hifona amin'izay rehetra nataontsika tamin'ity andro androany ity. Ianao mahalala hoe inona ny zavatra nataonao an? Amen. Za koa mahalala hoe inona ny zavatra nataoko tamin'ity andro androany ity. Mety nampisaraka antsika tamin'i Jesosy. Hovakintsika ny Efesiana. Efesiana. Fahefatra. Efesiana toko fahefatra. Manomboka amin'ny andininy faha-25 hatramin'ny faha-32 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa esory ny lainga ka samia milaza ny marina amin'ny namany avy ianareo rehetra. Fa samy isan'ny momba ny tenan'ny namantsika avokoa isika. Tezera fa aza manota. Ary aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezeranareo. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony, fa aleo kely aina ka hiasa izay tsara amin'ny tanany mba hisy homeny izay tsy manana. Aoka tsy haloaky ny vavanareo izay teny maloto, fa izay tsara ho fampandrosoana araka izay tokony hanaovana mba hahazoany mihaino fahasoavana. Ary aza mampalahelo ny Fanahy Masin'Andriamanitra, izay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana. Esory aminareo ny fo lentika rehetra sy ny fahavinirana sy ny fahatezerana sy ny fitabatabana sy ny fitenenan-dratsy ary ny lolompo rehetra, ary aoka samy halemy fanahy amin'ny namany avy ianareo, ka hifampiantra sy hifamela heloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'i Kristy. Amen. Io zany a no hitondrantsika ny fibebahana. Mbola manome koa ny Fanahy Masina eto a, Jakoba toko fahefatra. Jakoba toko fahefatra, manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny faha-10, amin'ny anaran'i Jesosy. Avy aiza ny ady? Ary avy aiza ny fifandirana eo aminareo? Tsy izao va no iaviany, dia ny filanareo izay miady ao anatin'ny momba ny tenanareo? Mila ianareo nefa tsy manana ihany, mamono sy mitsiriritra ianareo nefa tsy mahazo ihany. Mifanditra sy miady ianareo. Tsy manana ianareo satria tsy mangataka. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany satria diso fangataka mba holanianareo amin'ny filanareo. Ry mpisintaka mijangajanga, tsy fantatrareo va fa fandrafianan'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao, koa na iza na iza te ho sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Ary ataonareo va fa miteny foana ny Soratra Masina? Ny Fanahy izay nampitoeriny ato anatintsika dia iriny amin'ny fahasiaro-piaro, nefa manome fahasoavana bebe kokoa Izy. Koa hoy Izy, Andriamanitra manohitra ny mpiavonavona, fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena. Ka dia maneke an'Andriamanitra ianareo, ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Manatona an'Andriamanitra, dia hanantona anareo izy. Diovy ny tananareo, ry mpanota, ary ataovy madio ny fonareo, ry mpiroa saina. Oria sy mitomania ary midradradradrà. Aoka hody fitomaniana ny fihomehezanareo, ary hody fanjoretana ny fifalianareo. Manetre tena eo anatrehan'ny Tompo, dia hanandratra anareo Izy. Amen. Marobe le teny nomen'ny Fanahy Masina antsika zany amin'ny fibebahana izay ho haintsika dia samy mitondra ny tenantsika antsika eo amin'i Jesosy a, mandohalika antsika dia mibebaka. Na tsy henonao ary ny feoko a, na henonao ny feoko a, dia samy tsika mandohalika any amin'i Jesosy. Mety tsy ho hitanao za satria za mandohalika. Mety tsy ho henonao ny feoko na mety ho henonao, fa ianao koa any an-tokantranonao any dia mandolia ianao ary mibebaha, mibebaha eo amin'i Jesosy amin'ny teny rehetra izay voaraintsika teo. Aleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, mandohalika eto anatrehanao izay Jesosy ô, mifona. Mifona manokana aho Jesosy ô, manantona Anao. Manantona Anao mibebaka. Manantona Anao Jesosy ô mifona satria mpanota tsy mendrika aho Jesosy ô. Miovaova aho Jesosy ô. Jesosy ô. Izaho Jesosy ô no ambaranao eto ny amin'ny toetra ratsiko, ny amin'ny tsy fahamendrehako, mifona aho Jesosy ô. Ny amin'ny fitiavana an'izao tontolo izao. ny amin'ny adiady, ny amin'ny fifandirana, ny amin'ny fifanoherana, mifona Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô, satria mananatra anay Ianao, ary miteny Ianao ny amin'ny fahatezeranay, mba tsy ho tratry ny masoandro milentika, ka mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô. Mifona raha ny fahatezerako Jesosy ô no tazomiko ato anatin'ny foko. Raha ny fahatezerako, ny lolompo, ny fo lentika rehetra ifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Ny fitabatabana, ny fifanaratsiana, Jesosy ô, mifona izay manantona Anao. Miteny Ianao fa oria sy midradradradra ianareo, ary manantona amin'ny fitomaniana, hibebaka, koa manantona Anao izay Jesosy ô, mifona. Manantona Anao izay Jesosy ô, mandohalika manoloana ny seza fiandriananao aho Jesosy ô. Mifona manokana ny tenako aho Jesosy ô, satria izaho mihitsy no teneninao voalohany. Jesosy ô, mifona aho Tompo malala ô, mifona amin'ny toetrako ratsy, mifona raha nampalahelo ny Fanahinao Masina, mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy, amboary ity foko ity Jesosy ô, amboary ity foko ity Jesosy malala ô, Ianao dia mahay manamboatra ny foko, Ianao dia mahay mamboatra ny fisainako, koa manantona Anao aho Jesosy ô, ho amboarinao, ho diovinao, ho sasanao, diovy ny foko Jesosy ô, sasao ny foko Jesosy ô, maloto ny foko Jesosy ô, maloto ny foko Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, mifona Jesosy amin'ny fisainana. Mifona Jesosy amin'ny fiteny rehetra naloakan'ny vavako, ny fijery maloto rehetra, ny fandrenesana maloto rehetra, mibebaka aho Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô. Jesosy ô nanota aminao aho, ny amin'ny toe-po amin'ny toe-panahiko, ny amin'ny toe-poko sy ny toe-panahiko Jesosy ô. Jesosy ô, ny fahatezeranay dia sakana tsy ahitana Ianao, satria izahay dia mora tezitra, mora mifanditra, mora tafintohina, mifona Jesosy ô amin'io fona io, Jesosy ô diovy ity foko ity Jesosy ô, diovy ity foko ity Jesosy hadio eo anatrehanao, diovy ny fisainako hadio eo anatrehanao, manantona Anao ho diovinao, Manantona Anao ho sasana hoa Jesosy ô. Amboaro tefeo hoa Jesosy ô. Amboaro sasao hoa Jesosy ô. Tsy manana afa-tsy Anao hoa Jesosy ô. Hankany amin'iza moa izahay? Iza moa no hitarainanay Jesosy ô? Afa-tsy Ianao ilay mpamindra fo sy mpamela heloka. Koa diovy Jesosy ô ny tenako manontolo. Havaozy Jesosy ô ny tenako manontolo. Amboaro aho Jesosy ô. Esory ny fitiavana izao tontolo izao. Esory ny fitiavana adiady, disadisa, fifandirana. Esory alaviro amiko Jesosy ô. Manantona mifona aho Jesosy ô. Jesosy ô, raha mbola misy aminay ao anatin'ny fijangajangana, dia hifonana eto anatrehanao. Ny fisotroana toaka, hifonana enatrehanao. Ny ao anaty fifona sigara, hifonana eto anatrehanao. Izay rehetra mbola ao anatin'izany Jesosy ô, dia mibebaka izay, mandohalika izay, mamindrà fo Jesosy, afaho ny tsirairay avy, afaho izay Jesosy ô, satria mbola misy ota mitambesatra aminay, mbola misy ota manavesatra anay Jesosy ô, ka mampisaraka anay aminao, tsy ahitanay ny tavanay. Tsy ahitana ny tavanao Jesosy ô. Koa mifona izahay. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana, ho afaka amin'ny lotoko rehetra, ho afaka amin'ny tsy fahamendrehako rehetra. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Diovy ny tanako, diovy ny foko, diovy ny lelako, diovy ny masoko Jesosy ô. Diovy Jesosy ny sofiko, diovy Jesosy ô, amboaro aho Jesosy henetry tena, amboaro aho Jesosy henetry tena manoloana ny hafa, manoloana ny manodidina ahy, manoloana ny namako, Jesosy ô, mifona amboaro aho Jesosy ô, amboaro aho Jesosy ô, esory ny fo lentika, esory ny fahavinirana, esory. Esory ny fitabatabana, alaviro Jesosy ny fitenenan-dratsy rehetra, ifonako eto anatrehanao, hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Raha tafateniteny mihoatra, teny tsy nanome voninahitra Anao, mifona Jesosy ô. Ny amin'ny fandrenesana ny hiran'izao tontolo izao amin'ny sofinay, na mety teny an-dalana izahay, na teny anaty fiara izahay, koa dia mifona Jesosy ô, na any amin'ny toerana iasanay, ka nandoto ny sofinay Jesosy ô, mibebaka izahay, mibebaka izahay, Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, haleloia, haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ô. Fa mampitandrina anay foana Ianao, miteny aminay foana Ianao, mananatra anay foana Ianao. Misaotra Tompo. Haleloia. Jesosy. Amen. Hangataka ny ràn'i Jesosy tsika, ràn'i Jesosy hanadio an'asa antsika, ràn'i Jesosy no hanadio ny tenantsika manomboka any amin'ny lohantsika ka hatrany amin'ny faladiantsika. Ny ràn'i Jesosy hikoriana eto, ny ràn'i Jesosy hamafa ny lotontsika rehetra, ny tasitasy amin'ny tenantsika rehetra, amin'ny akanjontsika, amin'ny fitafiantsika, ny anarantsika, izay niampangan'ny fahavalo satana antsika, dia ny ràn'i Jesosy hanadio an'izany. Haleloia ny ranao Jesosy ô manadio manadio ny foko ny ranao Jesosy ô manadio ny foko ny ranao Jesosy ô manadio ny foko diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny foko diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny foko ny ranao Jesosy ô manadio ny foko ny ranao Jesosy ô manadio ny foko esory ny mavesatra rehetra esory ny loto rehetra esory ny tsy avy aminao rehetra ny ran'i Jesosy ny ran'i Jesosy mikoriana ato anatin'ny foko Mikoriana ato anatin'ny foko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Mikoriana ato anatin'ny foko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manadio ny foko. Ny ranao Jesosy ô manadio ny foko. Manasa ny foko, manasa ny foko ny ran'i Jesosy. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy. Manadio ny foko, manadio ny foko, manala ny tasy rehetra ao anatin'ny foko, manala ny tasy rehetra ato anatin'ny foko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, manadio ny foko, manasa ny foko, manala ny loto, manala ny tasy, manala ny tsisy rehetra, manala ny mavesatra rehetra, manala ny fo lentika rehetra, manala ny fahatezerana rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana ato anatin'ny foko, mikoriana ato anatin'ny foko ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô mikoriana ato, ny ranao mikoriana ato Jesosy ô, hanadio ny foko, manasa ny foko, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny ran'i Jesosy ihany, hanadio ny lelantsika, ny lelantsika dia diovintsika amin'ny ran'i Jesosy, ny ranao Jesosy ô manadio ny lelako, ny ranao Jesosy ô manadio ny lelako, Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy ô, esory Jesosy ô ny venin ny menarana rehetra, ny poizin'ny menarana rehetra, esory amin'io lelako io Jesosy ô, esory ny teny maloto rehetra, esory ny teny maloto rehetra, ny ranao Jesosy ô manadio, manadio ny lelako, manadio ny lelako, Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manala ny tasy amin'ny lelako rehetra, manala ny tasy amin'ny lelako rehetra, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manala ny loto, manala ny loto rehetra, manala ny loto rehetra amin'io lelako io. Haleloia. Amen, amen. Mbola hangataka ny ran'i Jesosy tsika. Hangataka ny ran'i Jesosy tsika, hanadio ny fisainantsika. Azo ny fisainantsika ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Azo ny fisainantsika ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Ny ranao Jesosy ô manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy ô manadio ny fisainako. Esory ny fisainana tsy avy aminao. Voaka ny teninao no hanjaka ato amin'ny fisainako Jesosy ô. Esory Jesosy ô. Esory Jesosy ô ny fisainana maloto rehetra. Esory ny fisainana maloto rehetra. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio ny fisainako. Ny ranao manadio ny fisainako. Ny ranao manadio ny fisainako. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ny fisainako, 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 miala amin'ny fisainana maloto, miala amin'ny fisainana tsy avy aminao Jesosy, ongory Jesosy, aoka fisainana masina, aoka fisainana madio, aoka fisainana marina, esory ny fisainana tsy avy aminao rehetra. Haleloia, haleloia, ny ranao Jesosy ô manadio ny fisainako. Harabaskarababa, Horiabaskarababa, haleloia. Hodiovintsika amin'ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao ny sofintsika. Ny sofintsika io an, mandre zavatra maloto, mandre zavatra maloto. Haleloia, satria tsika mbola ety amin'izao tontolo izao dia miharoharo, miharoharo ny olon'izao tontolo izao, miharoharo ny hiran'izao tontolo izao. Izany rehetra izany tsy henointsika ny feon'Andriamanitra, izany rehetra izany tsy henointsika ny feon'ny Fanahy Masina. Haleloia, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny sofiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny sofiko, ny ranao Jesosy ô manadio ny sofiko, ny ranao Jesosy manadio ny sofiko, ankavia ankavanana, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ranao masina, ranao marina, mikoriana anatin'ny sofiko, manala ny tasy, manala ny bouchon rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko, manasa ny sofiko, manasa ny sofiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana anatin'ny sofiko, mikoriana anatin'ny sofiko, miala ny bouchon rehetra, miala ny tsisy rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, mikoriana ny sofiko, mikoriana ny sofiko, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ranao Jesosy, ranao masina, ranao mahery, mikoriana ny sofiko, mikoriana ny sofiko ny ranao Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana ny sofiko, ran'i Jesosy mikoriana ny sofiko, Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny sofiko, Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny sofiko, Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny sofiko, Ranao Jesosy, Ranao masina, Ranao marina, Ran'ny Zanak'ondry, Ranao mahery, mikoriana manala ny bouchon rehetra, manala ny bouchon rehetra amin'ny sofiko. Haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika angatahantsika ny ran'i Jesosy hanadio ny masontsika, hiala ny maso izay tsy ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra, hiala ny maso izay tsy ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra, izay rehetra manakona ny masom-panahintsika, misy ny maska izay ataon'izy ireo amin'ny masontsika, amin'io tarehintsika io misy ny maska ataon'izy ireo ahafahantsika tsy hahita, tsy hahalala ny zavatra rehetra asehon'Andriamanitra amintsika. Maneho nofy na fahitana amintsika ny Tompo tsy hitantsika, satria nahoana? Le masontsika tampina, le masontsika maloto, ka ho diovintsika amin'ny ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy ô manadio ny masoko, ny ranao Jesosy ô manadio ny masoko, ny ranao Jesosy ô manadio ny masoko, diovy amin'ny ranao ny masoko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny masoko Jesosy ô, hiala ny kirana rehetra, hiala ny maska rehetra amin'io masoko io, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Manadio ny masoko, manadio ny masoko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny masoko, manasa ny masoko, Ran'ny Zanak'ondry, Ran'i Jesosy, kariabaskarababa, manadio ny masoko, manadio ny masoko, diovy amin'ny Ranao Jesosy ô ny masoko, diovy amin'ny Ranao Jesosy ny masoko, hahita ny voninahitrao, hahita ny halebiazanao, hahita izay rehetra ampahitanao, diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, diovy amin'ny Ranao Jesosy ô. Ranao mahery, mikoriana amin'ny masoko, manadio ny masoko, Ranao mahery, Ran'ny Zanak'ondry, manadio ny masoko, manasa ny masoko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny masoko, manasa ny masoko ny Ranao Jesosy, ny Ranao Jesosy manasa ny masoko, manasa an'io masoko io ny Ranao Jesosy, lay Ran'ny Zanak'ondry, lay Ran'ny Zanak'ondry, lay Ran'ny Zanak'ondry, Ran'i Jesosy, manadio ny masoko. Manadio ny masoko ankavia ankavanana, ny ran'i Jesosy hampahiratra ny masoko, ny ran'i Jesosy hampahiratra ny masoko. Haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao, angatahantsika ny ran'i Jesosy hanadio ny tendantsika, hanadio ny feontsika. Indraindray ny feontsika io tapenan'ny devoly. Hahatonga antsika tsy afaka mivoaka ny feontsika. Mahatonga ny feontsika tsy mivoaka. Izany rehetra rehetra izany asan'ny fahavalo. Haleloia! Fangatahantsika ny ran'i Jesosy hanadio an'io tendantsika io. Hanadio an'io feontsika io. Hivoaka ny feontsika. Haleloia! Rehefa mihira tsika dia mihira manandratra ny feontsika any amin'i Jesosy. Rehefa tsika manambara an'i Jesosy dia ho heno mihitsy ny feontsika. Haleloia! Ka angatahantsika ny ran'i Jesosy hikoriana any amin'ny tendantsika. Aleloia, ny ranao Jesosy ô, manadio ny tendako, manadio ny tendako, miala ny tsisy rehetra, miala ny ratsy rehetra, ny zavatra rehetra akalinao ato anatin'ny feoko, ato anatin'ny tendako, izay rehetra mibahabahana ato, ny ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana amin'ny tendako, mikoriana amin'ny tendako, miala ny loto rehetra, miala ny loto rehetra. Miala ny mavesatra rehetra, ny ran'i Jesosy mikoriana amin'ny tendako, mikoriana amin'ny tendako, miala, miongotra, miongotra, miongotra ato, miongotra ato, miongotra ato anatin'ny tendako ny tsizy rehetra, ny sakasakana, ny sakasakana amin'io feoko io, ny sakasakana amin'io feoko io, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mikoriana amin'ny tendako, mikoriana amin'ny tendako, mikoriana amin'ny tendako. Ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana amin'ny tendako, mikoriana amin'ny tendako, miala, miala izay mibabana ato, miala mibana rehetra, miala mibana rehetra, ny ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, miala, miala amin'ny tsindry rehetra, ny taditady hamatonanao ny feoko rehetra, ny ran'i Jesosy mikoriana, ny ran'i Jesosy manapatapaka an'izany. Ny ran'i Jesosy manapatapaka an'izany. Ny ranao Jesosy manokatra ny feonay, manokatra ny feonay. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Hiarabaskaraba. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hanasa ny tanantsika amin'ny tongotra antsika ho diovin'i Jesosy amin'ny rany ihany koa. Haleloia. Haleloia Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tongotray. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tongotra amin'ny tanako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tongotra amin'ny tanako. Ny tongotra amin'ny tanako Jesosy ô. Aoka ny ranao, ny ranao manasa ny tanako, manasa ny tongotro. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao masina, ny ranao marina, ny ranao mahery manadio ny tanako, ny ranao manadio ny tanako. Hiala izay rehetra, izay rehetra mpangany devoly amin'ity tanako ity, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, esory, esory ny tsy nambolenao rehetra, esory Jesosy ô, ny chaîne rehetra hamatoran'ny fahavalo ny tanako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio ny tanako, manasa ny tanako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Manala ny faritra rehetra, manala ny saina rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manala ny saina amin'ny tongotro, manala ny saina amin'ny tongotro, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manala ny saina amin'ny tongotro, manala ny faritra amin'ny tongotro, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, haleloia, angatao ny ran'i Jesosy, fa efa délivrance ho anao izany. Fanafahana ho anao izany, aleloia. Ny ranao Jesosy ô manala ny faritra amin'ny tongotro. Ny ranao Jesosy ô manala ny faritra amin'ny tongotro. Ny ranao Jesosy ô manala ny faritra amin'ny tanako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ranao masina, ranao masina, mikoriana amin'ny tanako, mikoriana amin'ny tongotro. Jezy. Haleloia! Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny tongotro, manadio ny tanako, ran'i Jesosy, ran'i Zanak'ondry, mikoriana, mikoriana manasa ny tanako amin'ny tongotro. Haleloia! Haleloia! Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô. Haleloia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny ran'i Jesosy. Sotrointsika ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotrointsika. Koriana any anatin'ny tenantsika any amin'ny vatantsika manontolo any. Ny ran'ny Zanak'ondry. Haleloia. Ny ranao Jesosy ô sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Tondra fiainana ho ahy, tondra fiainana ho ahy, tondra hery ho ahy. Sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, mikoriana any anatiko any, any amin'ny taovako rehetra rehetra, ny rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, Rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroiko, ny rano Jesosy sotroiko, manadio ny taovako rehetra, manadio ny anatiko rehetra, ny rano Jesosy, ny am-pofomaoko, ny amin'ny ratsan-tanako, amin'ny ratsan-tongotro. Ny amin'ny vatako, ny amin'ny lamosiko, Ran'i Jesosy sotroiko, amin'ny taolana rehetra, amin'ny intestin rehetra, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Tsoko ny ran'i Jesosy, tsoko ny ran'i Jesosy, tsoko ny ran'i Jesosy, tsoko ny ran'i Jesosy, Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy, hitondra tanjaka ho ahy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, hitondra famelombelomana ho ahy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko any anatiko any, mikoriana anatiko any, any anatin'ny vatako any. Haleloia, haleloia, amen, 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 haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, amin'ny trano misy antsika, ny amin'ny toerana rehetra misy anao, afafazo ny ran'i Jesosy, afafazo, amen. Raha misy ny devoly miafokafona, ny ran'i Jesosy izay afafintsika, midina, midina manadio ny tranontsika, aleloia, ahafahan'ny Fanahy Masina midina, aleloia. Jesosy ô, ny ranao afafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy ô nafafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy ô nafafiko amin'izao toerana izao. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry afafy amin'izao toerana izao. Amin'izay fitaovana rehetra ampiasaiko. Ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy. Amin'ny télévision, amin'ny téléphone, amin'ny fil, amin'ny baffle. Ny ran'i Jesosy amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, amin'ny fitaovana rehetra ampiasaiko, ny akanjo, ny kiraro, ny kapa, ran'i Jesosy afafy any amin'ny toilette, any amin'ny cuisine, any amin'ny chambre, ny ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy amin'ny plafond, par terre, amin'ny fondation zao trano zao, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafiko ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, afafiko ny. Afafiko ny ranao Jesosy ô, lay ranao mahery, lay ran'ny zanak'ondry, lay ran'ny zanak'ondry, afafiko amin'izao toerana izao, afafiko amin'izao trano izao, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mahery, ran'i Jesosy mahery, ran'i Jesosy mahery, afafy amin'izao toerana izao, afafy amin'izao trano izao, ny ran'i Jesosy, manomboka any anatiny, any amin'ny toilette, anatin'ny trano rehetra, ivelan'ny trano rehetra. Ny ran'i Jesosy afafy any amin'ny fondation zao trano zao, nanorenana zao trano zao, ny ran'i Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy amin'izao toerana zao, amin'izao trano zao, ran'i Jesosy any amin'ny toilette, amin'ny sakafo hanina, amin'ny sakafo hanina, amin'ny vilia, vilany rehetra ampiasainay, fatana rehetra ampiasainay, Seza, latabatra, fandriana, ran'i Jesosy afavy, ran'i Jesosy afavy, ka raha misy devoly miafokafona dia efa ny ranao Jesosy, dia efa ny ranao Jesosy, mandoro mandravarava izy ireo, mandoro ny ranao Jesosy, ka andosirana izy ireo, ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Rà Jesosy amin'izao toerana izao. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Amin'izao fotoana izao fa fatrika ny anarantsika. Any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita ny anaranao, fafao any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita, mety any efa any ny anarantsika, fa ny ran'i Jesosy izay antsointsika dia manafaka ny anarantsika, manala ny anarantsika. Haleloia. Manafoana ny anarantsika Jesosy amin'ny alalan'ny rany. Haleloia. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy mamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita. Ny ranao Jesosy ô mamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita. Ny ranao Jesosy ô mamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita. Ny ranao Jesosy ô mamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita. Ny ran'i Jesosy. Ny rà Jesosy, ka ho soratanao any amin'ny bokin'ny fiainana mandrakizay ny anaranay Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, manala ny anaranay, manala ny anaranay, izay nampangan'ny fahavalo anay, izay nampangan'ny satana anay, Jesosy ô, ny rànao mamafa an'izany, ny rànao mahery mamafa an'izany, ny rànao mahery mamafa ny anaranay, haleloia, haleloia, amen, amen, amen. Oh misaotra Jesosy. Lataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto. Angatao ny Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao. Ilay Fanahiny mahery, ilay Fanahy Masina. Afa ny Fanahy Masina midina dia mila madio ny trano, mila madio ny toerana misy antsika amin'ny alalan'ny rà izay nafafintsika. Mila madio ny tenantsika vao izay afaka midina ny Fanahy Masina. Ka amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina hidina eto. Fanahy Masina ô midina anatrika anay. Fanahy Masina ô avia manatreha anay. Fanahy Masina ô avia manatreha anay. Fanahy Masina ô midina eto Ianao. Fanahy Masina ô midina eto Ianao. Fanahy mahery, Fanahy iray, Fanahy mahery, Fanahy iray, midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay amin'ny fiderana. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô mamenoa, Fanahy Masina ô avia manatreha anay, Fanahy Masina ô, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy Masina ô aza avelanao izay, aza avelanao izay maimaina, aza avelanao izay tsy ho ampy, Fanahy Masina ô fenoy ny banga rehetra, Fanahy Masina ô fenoy anao izay, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mamenoa anay Fanahy Masina ô. Fotoana anao zao Fanahy Masina ô. Fotoana anandratanay anao zao Fanahy Masina ô. Fotoana anomezanay voninahitra anao zao Fanahy Masina ô. Anomezanay voninahitra ny anaranao. Koa midina Fanahy Masina ô. Midina manatreha eto. Midina mitariha eto Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Haleloia toy ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia, antsoy ny Fanahy Masina, antsoy izy hameno anao. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, midina etsy ianao Fanahy Masina ô. Haleloia. Fanahy Masina ô avia, Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mampibebaka, Fanahy mpampatsiahy, Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny fahalalana, Fanahy fahamarinana, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Midina amin'ny Fanahy Masina aza avelanao irery izay. Aza avelanao irery izay Fanahy Masina ô. Fa mila anao izahay. Mila anao izay Dada ô. Mila anao izay Fanahy Masina ô. Mila anao izay Fanahy Masina ô. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Mangetaheta anao izahay. Mangetaheta anao izay Fanahy Masina ô. Mahatsiaro maina izay raha tsy eo Ianao. Mahatsiaro maina izay raha tsy eo Ianao. Havia Fanahy Masina ô. Havia Fanahy Masina ô. Manatreha izao fotoana izao. Manatreha izao. hidina eto. Aoka ny voninahitrao hidina eto. Aoka ny herinao hidina eto. Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny Ray, Fanahy Masina, Fanahy Masina Ianao, Fanahy mahery Ianao, Baskerabo. Horia Baskarabo Skera Basera Rararara. Horia Baskera Baba Baba. Kiariambasia Karia Baba. Kioriambaskara Baba Baba. Oh, Fanahy Masina, midina. Midina, Fanahy Masina, efa eto Ianao. Anatrika anay Ianao, Fanahy Masina, Jésus. Anatrika anay Ianao, Fanahy Masina. Ka izay rehetra tonga eto dia hahatsapa ny herinao. Izay rehetra tonga eto dia hahatsapa ny fanatrehanao. Hahatsapa fa efa eto Ianao. Fanahy Masina, midina Ianao. Fanahy Masina, midina Ianao. Horia Baskara Baba. Fanahy Masina, midina Ianao. Fanahy Masina, manatreha anay. Fanahy Masina, manatreha anay. Arabaskaraba. Koria Baskera Boske Karia Baba. Fanahy Masina, midina Ianao. Fanahy Ray. Mon ami fidèle, ilay namana akaiky. Oh, Sakaria Baba. Mahatsiaro maina izay raha teo Ianao. Fanahy Masina. Oria Baskara Baba. Oria Baba Baba Baba. Fanahy Masina, midina Ianao Baba Baba. Skarabo, skarabo, skarabo Baba. Fenoy izay, Fanahy Masina. Fenoy izay, Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao, Fanahy Masina. Aoka Ianao hanatrika eto, Fanahy Masina. Aoka Ianao hitarika eto. Hiarabaskara Kiarabaseka Baba. Kiarabaseka Baba. Ny herinao hidina eto, Fanahy Masina. Ny herinao midina eto, Fanahy Masina. Ny herinao, ny herinao, Fanahy Masina. Ny herinao, Fanahy Masina. Ny herin'ny afonao, Fanahy Masina. Ny herin'ny afonao, Fanahy Masina. Kariakada. Kariabaskara. Ny akariabaskera. Ny herinao midina eto, Fanahy Masina. Ny herin'ny afonao. Ny herin'ny afonao. Ny herin'ny afonao, Jésus. Ny herinao, Fanahy Masina. Ho tsapanay ny fanatrehanao. Ho tsapanay fa eto Ianao. Ho tsapanay fa eto Ianao, Fanahy Masina. Makariadaba shekarababa. Sekaraba sikarababa. Mon ami fidèle. Il est mon ami fidèle. Il est mon ami fidèle. Esprit de Dieu. J'ai soif de toi, papa. J'ai soif de toi. J'ai soif de ta présence. Que ta présence est là descend. Que ta présence est là descend. Que ta présence est là descend. Que ta présence, Saint-Esprit. Jésus. Saint-Esprit. Fanahy Masina. Aoka tsapanay ny fanatrehanao. Jésus. Ho tsapanay ny fanatrehanao. Amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Ho tsapanay ny fahafenoanao. Ho tsapanay ny fahafenoanao. Jésus. Oh, Yabasiakaria Baba. Fanahy Masina mahery. Il est puissant, il est puissant. Mahery ny Fanahy Masina. Rehefa eo izy, change l'atmosphère. Rehefa eo izy, miova ny zavatra rehetra. Hiaramaskarama. Zay raha tonga ny Davida. Nandihy teo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra, satria mamo ny Fanahy Masina izy, satria feno ny Fanahy Masina izy. Koria baba baba baba. Era ra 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 ra. Koria baskara baba baba baba. Nandihy Davida teo anatrehan'Andriamanitra noho ny fahafenoan'ny Fanahy Masina, noho ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Jésus, Jésus, Saint-Esprit. Fenoy izahay, tsy tahaka ny tiananay ny Fanahy eto, Fanahy Masina. Fanahy Masina ô, tsy tahaka ny tiananay ny Fanahy eto. Oh, Fanahy Masina, izany nahatonga ny mpianatra niteny amin'ny fiteny samihafa, satria tonga ny Fanahy Masina, satria izany herin'ny Fanahy Masina, izany herin'ny Fanahy Masina, rehefa tonga Izy. Oh, siakarabababa, hiakados, hiakados, hiakados. Yakados, yakados, yakados. Kodabashikariabaki. Koyabaskarababa. Rehefa tonga ny Fanahy Masina, manova ny zavatra rehetra Izy. Miova ny zavatra rehetra indray mipi-maso. Izay rehetra jamba mahiratra, izay rehetra moana miteny. Izay rehetra jamba mahiratra, izay rehetra maty mitsangana, izany herin'ny Fanahy Masina, izany herin'ny Fanahy Masina. Eto Izy amin'izao fotoana izao, eto Izy amin'izao fotoana izao, eto Izy amin'izao fotoana izao. Eto ny hery sy ny fanatrehany. Hanandratra Azy isika. Hanandratra Azy izao sy ianao. Hanandratra Azy izao sy ianao. Hanandratra ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Yarabaskara baba. Oh, yabaskara baba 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 baba. Oh, rabaskara baba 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 baba. Hananatra anao izay Fanahy Masina. Asandrato ilay Fanahy Masina. Asandrato ilay Fanahy Masina. Asandrato ilay Fanahy Masina. Asandrato ilay Fanahy Masina. Asandrato izy. Hanandratra anao izay Fanahy Masina. Hanandratra anao izay. Hanandratra anao izay Tata. Je suis là. Je suis là. Le Dieu Tout-Puissant. Ainsi dit l'Éternel. Il est là à côté de nous. Il est là à côté de nous. Mama, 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 mama. Eto ny herin'ny Fanahy Masina. Eto ny herin'ny Fanahy Masina. Eto ny herin'ny Fanahy Masina. Jésus. Jésus. Izy ilay Fanahy nanova tena ambony rano. Izy ilay Fanahy nanova tena ambony rano. Yarabos, karabos, karabos, karabos. Yararararararara. Jésus. Oh, shakarababababababa. Yarararararara. Oh, karabos. Jésus. Mama, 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 mama. Jésus. Tu es digne, Seigneur Jésus. Hiraintsika zany hira zany. Zany hiraintsika zany hira zany. Haleloia. Oh Fanahy Masina, eto Ianao. Haleloia. Hiraintsika zany hira zany hoe efa eto ny Fanahy Masina. Eto Izy mitaky antsika hidera. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne d'être adoré de tout nos cœurs. Atsika hoderaina ny Andriamanitra antsika. Masina Izy. Haleloia. Asandrato foana ny. الاحتراق هو المشكلة، ليس النيكوتين والتبغ والدخان شبه بعض، فالنيكوتين وبالرغم من أنه يسبب الإدمان. Asandrato foana Izy. Asandrato omeo voninahitra Izy. Asandrato Izy. Rehefa tahinao mananatra ny Tompo dia manatrika anao Izy. Asandratrao Izy ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Asandratrao Izy ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Miaraka midera, miaraka amin'ny anjely isika. Mijery antsika Izy amin'izao fotoana izao. Mijery antsika Izy ny Zanany mahay midera Azy. Iza ny Zanany midera Azy. Oh Jésus. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Holy. Lord, you are holy, holy. Masina Ianao, masina. For your name is Masina Ianao, masina Ianao Andriamanitra. Masina Ianao, masina. Masina Ianao, masina. Masina Ianao, masina Ianao, masina Ianao. I enter the holy. Ra-ra-ra-ra-ra-ra. Ra-ra-ra-ra-ra. On va entrer dans les lieux de très saints. On va l'adorer, le Saint des Saints. On va l'adorer, le Saint des Saints. C'est Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est Jésus-Christ vient de Nazareth. On va l'adorer. On va l'adorer. Oh, holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Tompon'izao rehetra izao. For your name is Oh, holy. Oh, Yamaskara Baba Baba Baba. Holy, holy. You are holy. Jesus. Let the weight of your glory cover us. Jesus. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. Gloire à toi, Jésus, gloire à toi. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Hallelujah. Hallelujah. You are Alpha Fiderana hatrany-tsika and Alohan'ny Omega. Satria Andriamanitra tsika dia mendrika deraina, mendrika ankalazaina. You are worthy to be praised. Sing it again. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are Oh, hallelujah. Il est Alpha Omega. Il est Alpha Give you Omega. all the glory. Il est Alpha Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Give you all the glory. We give you all the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing, you are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all, we give you all, we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Anisan'ny alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia hangataka ny Fanahy Masina antsika alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Fanahy Masina midina anatrehanao. Fanahy Masina midina indray teny aminay Fanahy Masina. Ambarao anay ny sitraponao Fanahy Masina. Ambarao aminay izay sitraponao tianao. Ambarao aminay izay sitraponao Fanahy Masina. Mitenena aminay indray ianao. Mitenena aminay indray ianao. Mitenena aminay Fanahy Masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais, je sais que tu es. Oh, mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Angatao ny afon'ny Fanahy Masina hidina ao aminao. Angatao ny afon'ny Fanahy Masina hidina aminao amin'izao fotoana izao. Ny afony hirotsaka eto hanokatra ny fo amam-panahintsika. Ny afony hanazava ny fahazavan-tsaina ao anatintsika. Ny afony hirotsaka amin'ny fisainantsika. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon Jésus-Christ est Seigneur. Les nations proclament la gloire de notre Seigneur. Car il est digne de gloire. Nous lèvons tous nos mains vers lui et contemplons sa magnificence. Jésus, le Prince glorieux, puis acclamons le Roi des rois. Car tout pouvoir lui a été donné. Jésus, le Prince glorieux. Tous comme un seul homme, chantons à l'unisson. Le refrain de sa gloire. Et que nos cœurs Que nos cœurs s'abreuvent s'abreuvent sa sublime splendeur. et de sa divine bonté. Sa divine Oh oui, le vent, oui, le vent tous nos mains vers lui, et contemplant sa magnificence. Oh oui, Jésus, le Prince glorieux, le Prince glorieux, qui acclamons le Roi des rois. Yeah, yeah. tout pouvoir lui a été donné. Oh oui, Jésus, Jésus le Prince glorieux. Oh Seigneur, merci Jésus. Alléluia. Exaltons le Roi, célébrons sa victoire. Et Amen. Hivavaka antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra Anao lehibe indrindra Jesosy any amin'ny fiderana sy ny vavaka rehetra izay nentinay teto fa teto Ianao ary mbola eto Ianao amin'izao fotoana izao. Hiteny aminay indray nambara ny sitraponao amin'ny alalan'ny teninao Jesosy. Koa mitenena amiko amin'ny vahoaka mpihaino Anao tsirairay avy mba handray ny teninao satria ny anaranao no sandratra eto Jesosy. Ianao ilay Andriamanitry ny Israely. Ianao ny Andriamanitry an'izao rehetra izao. Ny anaranao irery ihany no hisandratra Jesosy. Ny anaranao irery ihany no hisandratra eto. Koa mitenena aminay Tompo. Mitenena aminay fa vonona izay hihaino Anao. Misaotra Jesosy. Amen. Aleloia, isaorantsika ny Tompo a, amin'izay fanatrehan'ny Fanahy Masina izay. Vakintsika ny ato amin'ny Genesisy a. Genesisy toko faharoa izany tsika izao. Genesisy toko faharoa, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy a, dia vita ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra ao aminy. Ary tamin'ny andro fahafito dia vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony. Ary dia nitsahatra tamin'ny andro fahafito Izy tamin'ny asany rehetra izay efa nataony. Andininy fahatelo, Ary Andriamanitra nitahy ny andro fahafito sy nanamasina azy, satria tamin'izany no nitsaharan'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra, izay noforoniny tamin'ny nanaovany azy. Ny saha tao Edena sy ny toetry ny olombelona fony tsy mbola nanota izy. Andininy fahefatra, Ary izao no tantaran'ny lanitra sy ny tany tamin'ny namoronana azy, dia tamin'ny andro nanaovan'ny Tompo Andriamanitra ny tany sy ny lanitra. Ny hazo madinika famboly dia tsy mbola nisy teo amin'ny tany, ary ny anana famboly tsy mbola nisy naniry, fa tsy mbola nampilatsaka ranonorana tambonin'ny tany ny Tompo Andriamanitra, ary tsy nisy ary tsy nisy olona hiasa ny tany, nefa nisy zavona Nefa nisy zavona niakatra avy tamin'ny tany ka nandena ny tany rehetra. Amen. Ajanoko hatreo aloha dia azavaiko araka an'izay vakiko. Hitantsika izany, omaly izao tsika efa nandinika ny Genesisy toko voalohany, androany Genesisy toko faharoa. Dia hitantsika izany, vitan'Andriamanitra izany namoronany ny tany sy ny lanitra tamin'ny andro faha-enina. Vitany izany tamin'ny andro faha-enina, ary tamin'ny andro fahafito dia vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony. Izany hoe ilay asa rehetrarehetra izany vita tamin'ny faha-enina. Dia tamin'ny andro fahafito dia nitsahatra Andriamanitra. Ny andro fahafito izany Andriamanitra dia nitsahatra tsy niasa, fa vitany daholo izany ny namoronany ny tany sy ny lanitra eo amin'ny andro enina izany, fahenina. Dia ilay andro fahafito amin'izay izany dia io ilay andro Namasinina. Ny andro fahafito izy sy nanamasinany azy, satria tamin'izany no nitsaharan'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra, izay noforoniny tamin'ny nanaovany azy. Dia io izany no nitsaharan'Andriamanitra amin'ny asa rehetra sy ny namoronany antsika, nanaovany ny asa izany. Dia eo izany an. Raha amin'ny calendrier jiosy izany dia ny andro ny andro ny andro fitsaharana zany ny andro sabata dia sabotsy, fa taty aoriana zany niova le andro sabata lasa alahady, de zaho moa tsy hoe manisy discussion ndray zaho tsy miditra amizay zany. Fa hitondrako anie fanazavana eto fa ny tsirairay mahalala na iza e, satria manko a, tsika vao hoe tsy hoe andro anakiray ihany ny ankalazantsika ny Tompo satria isan'andro isan'andro tsika mankalaza ny Tompo, fa le tena hoe nitsaharan'Andriamanitra zany a, tsy nanao n'inon'inona izy a, de nanamasina an'io andro io a, dia andro sabata, dia ny fanombohan'ny herinandro dia ny alahady. Dia amin'io andro voalohan'ny herina- ny faran'ny herinandro, ny asabotsy sabata io amin'ny jiosy a, dia tena tsy manao n'inon'inona mihitsy izy ireo, na hatramin'ny fivarotana mikatona, mikatona ny rehetrarehetra rehefa andro andro ny asabotsy, tsy manao n'inon'inona fa dia efa mipetraka midera an'Andriamanitra manamasina ny tenany, aleloia. Dia io zany le andro nitsaran'Andriamanitra, dia miditra amin'izay zany eto hoe ny saha tao Edena. sy ny toetry ny olombelona fony tsy mbola nanota izy. Eto le saha Edena zany sy ny toetrantsika olombelona raha mbola tsy nanota Adama sy Eva. Ary izao no tantaran'ny lanitra sy ny tany tamin'ny rano tamin'ny namoronana azy, dia tamin'ny andro nanaovan'ny Tompo Andriamanitra ny tany sy ny lanitra. Ny hazo madinika famboly dia tsy mbola nisy teo amin'ny tany, izany hoe mbola tsy nisy zavatra nambolena izany tamin'io an, fa ary ary ny anana famboly tsy mbola nisy naniry, ary tsisy naniry koa ny anana, fa tsy mbola nampilatsaka ranonorana tambonin'ny tany ny Tompo Andriamanitra, ary tsy nisy olona hiasa ny tany. Izany hoe tamin'ny andron'i Adama zany satria Adama no forona voalohany an, tohizako le izy an, nefa nisy zavona niakatra avy tamin'ny tany ka nandena ny tany rehetra, izany hoe nisy andona, ando, andon'ny tany zany na nandena an'le tany ihany ka nahatonga an'ny, satria tamin'io zany efa nisy le voankazo, le voankazo zany, tohizako izy an. Tohizako aloha izao antsika azy an. Ary ny vovo-tany no namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny olona. Izany hoe tsika zany noforonina, zay zany mila tsaroantsika foana hoe tsika no avy amin'ny vovoka noforonina amin'io tany io an. Io no volavolain'Andriamanitra ary hiverina tahaka an'io ihany koa isika. Ary ny vovo-tany namoronan'Andriamanitra ny olona, ary ny fofonainy fof- ary nofofoniny fofonaina mahavelona ny vavaorony dia tonga olombelona izy. Dia rehefa novolavolain'Andriamanitra zany dia tonga olona dia avy eo nofofoniny amin'ny fofonainy dia tonga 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 zany le olona lasa olombelona tahaka an'Andriamanitra. Ary Jehovah Andriamanitra nanao saha tao Edena tany atsinanana ka napetrany tao ralehilahy izay noforoniny, dia Adama zany napetrany amin'ny toerana anankiray dia le saha Edena. Zany hoe tsika zany rehefa noforonin'Andriamanitra dia tena hoe nataony namana, nataony namana satria Andriamanitra fantatsika fa nitsangatsangana foana izy tao saha Edena isaky ny hariva. Zany hoe noforoniny zany Adama sy Eva ho namany akaiky. De nokolokoloiny, nasiany saidena eo an, nasiany retraretra ze ilaina, hitantsika le namoronany ny retraretra teo amin'ny Genesisy toko voalohany de ho antsika, ho antsika olombelona. Ary nampanirian'ny Tompo Andriamanitra teo amin'ny tany ny hazo rehetra izay maha-te hizaha sady tsara ho fihinana ary ny hazon'aina teo afovoan'ny saha sy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Eo amin'izay izany Andriamanitra dia nanisy hazo hazo izay maha te hihaza eo le voankazo izany, isan-karazany, voankazo isan-karazany. Le zavatra famboly mbola tsy nisy tamin'io fotoana io araka ny teniny eo. Mbola tsisy hoe mamboly anana, mamboly an'izao fa eto izany Andriamanitra mihitsy no namorona an'le hazo, le voankazo. Be dia be izany. Ho hanin'iza? Ho hanin'izy ireo. Amen. Ho an'i Adama. Ary nisy ony nivoaka avy tao Edena andena andena ny saha. Dia nisy ono izy a, nivoaka avy tao amin'ilay saha Edena zany, avy eo Edena, andeha andena ny saha. Hatreo izy dia nizara, hatreo izy dia nizara ka nisampana efatra. Ary nisy olo nivoaka avy teo Edena nandeha, nandeha andena ny saha. Nisy ony nivoaka zany, nisy rano nivoaka avy teo amin'ilay saha Edena, dia io zany ony io an, nisampana efatra, nisampana anankiefatra. Ny anaran'ny sampan, ny anaran'ny voalohany izy dia Pis, Pis, Pisona, io no mandeha manodidina ny tany Havila rehetra izay misy ny volamena. Dia ny anaran'ilay voalohany, voalohany amin'le ony le rano zany dia Pisona, io no mandeha manodidina ny tany Havila rehetra izay misy ny volamena. Tamin'io fotoana io zany ny volamena An, tsy tahaka ny amin'izao andro iainantsika izao hoe trandrahana, tena hoe sahirana antsika. Fa tamin'izany fotoana izany zany ny volamena. Dia hitantsika eto tenenina eto hoe izay misy ny volamena. Volamena zany tena be dia be satria tena hoe tao anatin'ny saha Edena io zany dia tena hoe ny retraretra nisy tao saha Edena. Tena hoe namboarin'Andriamanitra nisy ny retraretra, ny vato retraretra, ny volamena, ny ny inona koa le tenenina eto andraso hoe vakintsika manaraka io hoe ary ny ary tsara ny volamena amin'izany tany izany ary ny bedola sy ny vato berila. Nisy vato isan-karazany tao. Io koa izy milaza hoe bedola, nisy an'izany bedola zany koa zany. Zany hoe karazana vato, karazana volamena, volafotsy be dia be zany tao. Io an, tsy tahaka ny amin'izao andro iainantsika zao. Amin'izao tena hoe tsemboka ny olona zay le hoe ny hatsembohan'ny tavanao no ihinananao hanina. Tsemboka ny olona sahirana miady lavaka, miady miady vao mahita safira, mahita volamena. Fa tamin'izany andro izany an, dia tena hoe eo ohatran'ny hoe hita eo zany le volamena mivoaka sy ny sisa. Hum, tsy mila adina, tsy mila tsy mila niniana. Dia hitantsika ihany koa rehefa tamin'ny andron'ny Jiosy fa ny zavatra rehetra izay natao tao an-tranon'Andriamanitra dia volamena avokoa. Midika izany tamin'izany tamin'ny andro izany ny volamena dia zavatra hoe mora, mora hita. Fa rehefa ny ny aty taty aoriana izany dia satria le tany, le tany zany fahazoako anazy hoe miha miha mikiky ve sa mahoana de le volamena miha milentika miha milentika miha lavitra miha lavitra miha tsy hahita tsy hita hum ary ihany koa noho ny fahotantsika olombelona zany de manomboka miha sarotra ny zavatra rehetra nefa tamin'izany fotoana izany satria mbola tsy nanota Adama sy Eva de ny zavatra rehetra de tena hoe nomen'Andriamanitra eny afaka nampiasain'izy ireo. Ary ny anaran'ny ony faharoa dia Gihona. Io no mandeha manodidina ny tany Kosy rehetra. Io koa izany nandena ny tany rehetra tao Kosy io. Ary faha-14, ary ny anaran'ny ony fahatelo dia Hidekela. Io no mandeha tandrifin'i Asyria. Ary ny ony fahefatra dia Eofrata. Izany hoe le ony izany nozarain'Andriamanitra anankiefatra dia samy mandena ny tany avokoa manodidina eny sy izay andehanany. Dikan'izay izany hoe iny izany automatique izay rehetra na noforonina noforon'Andriamanitra izay nanosiana ny zava-manan'aina, izay nanosiany ny ahitra, ny eto amin'ny Genesisy toko voalohany, namoronany voankazo dia ireny rano ireny izany automatique mandena dia mamokatra mamokatra an'ilay vokatra ilay voankazo. Nefa tsisy namboly tamin'izany fotoana izany, fa amin'izao andro antsika izao tsika no mamboly. Fa tamin'izany fotoana izany zany tonga dia eo. Alléluia. Toy ny hoe mahafinaritra tonga dia eo, tonga dia mihinana fotsiny ianao. Andininy faha-15, Ary ny Tompo Andriamanitra nitondra an-dralehilahy ka namponina azy tao amin'ny saha Edena hiasa sy hitandrina azy. Dia napetraka tao saha Edena amin'izay zany Adama. Dia eo zany miasa mikolikoly an'ireo zavatra ireo ary ihany koa mitandrina azy. Izany hoe nomena toerana zany Adama hitandrina, hikarakara. Satria ohatra zao amin'izao vaninandro izao mitovy amin'izao ihany hoe tsika zao irahan'Andriamanitra dia nataon'Andriamanitra antsika hitandrina. Ohatra misy ondry eo dia ho tandremantsika ireo ondry ireo. Raha ohatra kosa hoe ohatra hoe hiasa satria tsika tsy natao hoe ho tompoina fa hanompo dia miasa andro aman'alina tsika sady mikolokolo ny ondry tahaka an'izay koa zany Adama eto a vao namorona zany Andriamanitra ny olombelona dia namorona ny olombelona zany izy dia nomeny andraikitra nomeny asa hoe tandremo nomena an'i Adama mihitsy io saha Edena io ho ambenany ho tandremany nomena fahefana mihitsy zany. Amen. Fa rehefa nanota izy ireo dia amin'izay fotoana izay niala, niala aminy Andriamanitra, niala aminy koa le le andraikitra nomena azy. Fa tena hoe nomena fahefana mihitsy zany Adama. Tsika olombelona zany tena nomena fahefana nanjaka fa noho le fahotan'ireo razambentsika zany dia nihatra zany hatraty amin'ny taranaka faramandimby. Ary ny Tompo Andriamanitra nandidy an-dralehilahy ka nanao hoe, Ny hazo rehetra eo amin'ny saha dia azonao ihinanana ihany. Izay ilay izy hoe le hazo, le voankazo teo azo nihinanana. Fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. dia aza ihinanana fa amin'ny andro izay ihinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Le hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia notenen'Andriamanitra hoe aza ihinanana fa ho faty hoy izy ianao rehefa mihinana azy. Ny hoe ho faty ianao rehefa mihinana azy dia tsy hoe tonga dia maty ianao fa le fanahinao no maty. Izay izany ny dikany. Ohatra zao tsika rehefa nanota, rehefa tsika manota, dikan'izay tsika nisaraka amin'Andriamanitra dia le fanahintsika ao maty. Tsy le vatantsika aty zany maty fa le fanahintsika. Amen. Dia izay nampitandreman'Andriamanitra an'i Adama. Ary ny Tompo Andriamanitra nanao hoe, Tsy tsara raha irery ralehilahy, dia hanaovako vady sahaza ho azy izy. Haleloia. Hitantsika ry havana zany fa Andriamanitra zany dia mahalala izay rehetra ilaintsika. Amen. Adama zany tsy nieritreritra n'inon'inona. Izay mihitsy no tadiavin'Andriamanitra amintsika. Manana toe-tsaina tahaka ny zazakely. Tsy nieritreritra n'inon'inona zany tsika fa dia ny ataontsika dia ny miasa, ohatra zao amin'izao vaninandro iainantsika zao zao, Miasa tsika, ny asa ataontsika dia le mivavaka isan'andro, mandinika tena Andriamanitra, mitandrina ny didiny, dia ihany koa miandry ny ondry raha misy ondry eo a, dia io le asa tenen'Andriamanitra zay ambenantsika. Dia amin'iny fotoana iny zany tsika dia eo tsika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra sy manao ny asany foana. Dia ny ambiny retraretra an'i Jesosy izy. Izy amin'izay mahalala hoe ty zanako ty a, mahatoky a. Ty zanako ty an, zao ny ilainy, fa aleo ataoko zay, zao ny ilain'i anona, zao ny ilain'i anona. Efa hain'ny Tompo daholo ny ilaintsika tsirairay avy. Izay le hoe tsika tsy mandeha mihazakazaka mandeha aloha fa avelao Jesosy foana zany no hahalala zay tandrify antsika. Eto fantatr'Andriamanitra fa Adama mila vady. Amen. Raha hain'Andriamanitra zay ilainao hoe mila vady ianao dia omeny anao io. Fa ny mahavoa antsika zany an, zay mahadiso antsika, tsika mihazakazaka mitady an'le vady, de na ho azontsika le vady an, de mety vady hampijaly antsika, mety vady hamono antsika, satria, satria tsika tsy niandry an'i Jesosy, fa mila zany Jesosy foana mandeha aloha de manaraka antsika, amen, ny azy aloha de izay vao manaraka ny antsika. Dia hitantsika eto izany Adama fa hoy izy Andriamanitra nanao hoe tsy tsara raha irery ralehilahy, dia hanaovako vady sahaza ho azy izy. Dimy faha 19 Ary tany no namoronan'ny Tompo Andriamanitra ny bibidia rehetra sy ny voro-manidina rehetra, dia nentiny tany amin-dralehilahy ireny ahitany izay hanononany azy avy. Ary izay rehetra nanononan-dRailahilahy ny zava-manany rehetra, dia izany no anarany. Nentin'Andriamanitra teo amin'i Adama daholo izany ilay zavatra rehetra noforoniny, ny biby fiompy, ny biby rehetra, dia nasain'Andriamanitra nanome anarana izy hoe inona daholo ny anarana anaovana an'ireto. Dia nomeny anarana tsirairay avy izany ireo biby ireo. Hitantsika hoe be dia be ny asa izay namen'Andriamanitra an'i Adama na dia tao saha Edena ary izy. Amen. Tsy nipetraka ihany izany izy fa nisy asa nataony eo. Dia ny zava-manitra rehetra dia izany no anarany. Dia nomen-dralehilahy anarana ny biby fiompy rehetra sy ny voro-manidina mbamin'ny bibidia rehetra, nefa tsy hita izay vady sahaza ho an-dralehilahy. Eto izany, Andriamanitra izany nieritreritra hoe, an, mbola eo izany nandinika Andriamanitra hoe, reto biby reto ve no sahaza ho vadina ho vadin'olombelona? Zay izany nahatonga hoe noentina teo amin'i Adama, dia nomena anarana sahaza, izay sahaza avy ny biby, dia nanome anarana Adama, nefa rehefa nojerena nefa dia tsy hita vady sahaza an-dralehilahy. Tsisy sahaza ho vady satria tsisy olombelona hanambady biby. Haleloia. Raha fantatr'Andriamanitra izany tany aloha tany hoe biby no sahaza ho vadintsika dia nomeny ho vadintsika izany. Kanefa ankehitriny ny olombelona dia efa lasa tahaka an'izay nefa. Lasa misy ary olona manambady, azafady fomba fiteny, ohatra hoe manambady alika, misy ohatr'izany. Dia izay zavatra izay nefa fahavetavetana, raha fantatr'Andriamanitra izany tany aloha hoe mety amintsika izay zavatra izay, dia nomeny ho vadintsika ilay biby. Kanefa eto dia manazava tsara ny tenin'Andriamanitra hoe. Tsy hita izay vady sahaza ho an-dralehilahy ireo biby rehetrarehetra ireo. Nefa misy ao anatin'izany, misy manambady soavaly, misy manambady, efa lasa mihoatra noho ny biby izany ny fahavetavetana ataon'ny zanak'olombelona ankehitriny. Nefa Andriamanitra namorona antsika hanambady ny lahy sy ny vavy hifanambady. Izay efa hitantsika koa ankehitriny hoe ny vavy manambady vehivavy, ny lahy manambady lehilahy. Nefa ny zavatra izay dia raràn'ny tenin'Andriamanitra. Dia tohizako andininy faha 21, Ary ny Tompo Andriamanitra nahasondrian-tory an-drelehilahy. Dia rehefa hitan'Andriamanitra izany hoe tsy mety aminy ny biby dia nasainy natory. An, natory izany Adama. Dia tena hoe resin-tory, tsy zavatra tsaroana. Ka dia natory izy dia naka ny taola tehezany anankiray izy ka nanakombona nofo ho solony. Amin'ny tehezany izany nanalan'Andriamanitra, efa fantatsika io tenin'Andriamanitra io. Nanalana izany ny tehezan'i Adama hanamboarana an'i Eva. Ary ny taolan-tehezany izay nalain'ny Tompo Andriamanitra tamin-dralehilahy dia nataony vehivavy ka nentiny tamy tany amin-dralehilahy. Haleloia! Namboarin'Andriamanitra koa izany i Eva tamin'ny alalan'i Adama. Izany hoe ny vehivavy izany dia nalaina avy tamin'ny lehilahy, noforonina nalaina tamin'ny taolan-tehezan-dehilahy, dia iny namboarina ho vehivavy ho vadin'i Adama. Dia nefa ny vehivavy izany sy ny lehilahy dia iray ihany, jereo tsara, tsy hoe iray hoe mitovy mitovy hoe hitovy amin'ny lehilahy tsika, tsy izay no tiako tenenina, fa jerentsika tsara fa hoe tany amin'ny naharian'Andriamanitra ny olombelona izany dia tamin'ny taolan-tehezan'i Adama namoronana an'i Eva. Fa rehefa nisy amin'izay ny vehivavy izany nahazo taranaka dia le vehivavy indray koa izany no ohatra hoe teraka antsika vehivavy dia misy hoe miteraka lehilahy na miteraka vehivavy. Avy amintsika ihany koa ny hahazoana an'ilay lehilahy. Amen. Hitantsika ny zavatra hoe ny fiasan'Andriamanitra izany. Dikan'izay izany dia tohizantsika ny tenin'Andriamanitra hoe andininy faha-23, ary hoy ralehilahy, ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity. Ity dia atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Amen. Hitantsika hoe avy amin'ny nofoko izy ity, avy amin'ny taolako izy ity vehivavy ity, dia taolako sy nofoko izy an, dia atao hoe vehivavy izy satria hoy izy lehilahy no nanalana azy. Dia ohatr'izany koa tsika rehefa teraka dia hoy tsika hoe ty avy amin'ny tena hoe sombinaiko ty, avy amin'ny aiko mihitsy ty zanako ty, ty zanako ty tena anah ty, satria avy amintsika mihitsy, avy ao anatintsika no nivoahany iny zaza iny. Dikan'izay sombiny ainao. Dia tahaka izay koa Adama teto an. Hoy izy hoe, Ary io lehilahy ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako ny nofo avy amin'ny nofoko ity. Amen. Dia io izy ny atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Dia andininy faha-24 amin'izay, ary noho izany ny lehilahy dia handao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny, ary dia ho nofo iray ihany ireo. Amen. Ho nofo iray ihany izy ireo satria ohatra zany rehefa ahoana hazavaiko anazy hoe ohatra zany tsika zany hoe manan-janaka de le zanatsika andeha hanambady a de tsy azontsika sakanana izy fa andeha hanambady de miala amintsika zany le zanatsika mandeha manantona ny lehilahy ho nofo iray ihany araka ny lazainy eto hoe ary dia ho nofo iray ihany ireo. Lasa mitambatra ho iray izy ireo satria mandrakizay iny. Iny ohatra hoe misy olona hanambady anao dia ho mandrakizay iny nekoinao teo ambony alitara fa ho vadinao mandrakizay. Dikan'izay nofo iray ianareo mandrakizay. Amen. Dia tsy mifanalavitra amin'ilay nanaovan'Andriamanitra an'i Eva teto izany ilay tenin'Andriamanitra eto ambany. Dia izy ilay tanteraka ankehitriny. Satria avy amin'ny taolan'ilay lehilahy ihany, taola, taola-tehezan'ilay lehilahy ihany nanaovana ny vehivavy. Dikan'izay izany rehefa hanambady dia nofo iray ihany koa izany ny lahy sy ny vavy. Nofo iray ihany rehefa ao amin'ny tokantrano. Amen. Fa kosa anefa ny lehilahy tsy hiteraka. Tamin'ny voalohany zany Andriamanitra nanao an'izay mba hisian'ilay vehivavy. Fa rehefa eo amin'izay zany ilay vehivavy dia ilay vehivavy indray no no miteraka zany no mamoaka ilay lehilahy sy vehivavy. Amen. Ka mba mazava amintsika ilay izy an. Dia izay zany hoe nofo, le nofo iray ihany an, satria efa niala amin'ny ankohonanao ianao an, nandeha nanambady an, dia iny no nofo iray aminao le vadinao iny. Ohatra zao tsika zao an, ny vadintsika Jesosy. Niala tsika amin'ny asany ratsy rehetra dia efa nofo, fanahy iray, fanahy moa zany tsika amin'i Jesosy, fanahintsika zany an, efa an'i Jesosy manomboka eo. Dikan'izay zany le fanahinao miraikitra any amin'i Jesosy. Dia tahaka an'izay koa tsika rehefa hanambady zany dia le nofontsika miray amin'ny vadintsika. Aleloia. Iray amin'le vadintsika amin'izay le tsika zany, izay rehetra ataontsika zany dia efa vadinao iny dia hajainao an, izy koa manaja anao. Amen. Midika zany hoe tsy afaka hoe hanambady biby ianao, na hanambady lehilahy lehilahy, vehivavy vehivavy, tsy izay mihitsy no noharian'Andriamanitra antsika, fa noharian'Andriamanitra antsika ny lahy hanambady vehivavy. Amen. Mazava tsara ny Baiboly. Andininy faha-25, Ary nitanjaka izy mivady, dia ralehilahy sy ny vadiny, nefa tsy nahalala henatra izy. Amen. Tamin'izany andro izany izany dia mitanjaka izy ireo. Nitanjaka nefa tsy nahalala henatra. Raha noharian'Andriamanitra izany ny olombelona, nohariany Adama sy Eva, dia tsisy zavatra fantatra ny sahalan'ny zazakely. Jereo nge zazakely ireo e, fa na mitanjaka izy mandeha an'arabe eny tsy menatra. Tsy menatra izy na mandeha eny an'arabe eny. Tahaka an'izay koa no nisy an'i Adama sy Eva teo. Tsisy zavatra fantany. Ohatran'ireny zaza, hitanao zaza tarihina ireny ohatr'izay. Vao zaza kelikely ireny izay dia izay tiany atao tsisy zavatra fantany. Fa Andriamanitra no mitarika azy. Tahaka an'izay izany ny fiainantsika olombelona teo. Hitantsika hoe nomen'Andriamanitra azy, reto, reto, reto ilainao an, reto asa tandremanao an, reto ataonao, ty ny hazo haninao an. Tena Jesosy mihitsy zany, Andriamanitra mihitsy zany nandamina ny rehetra rehetra, nampianatra azy an, mitarika azy. Dia tsy fantan'izy ireo mihitsy hoe mitanjaka izy ireo. Amen. Fa rehefa nanota izy ireo vao eo nahalala hoe mitanjaka satria lasa misaraka amin'Andriamanitra. Niala amin'izay le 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 faha le fahazavany sy le fahazavan-tsaina, le le hazon'aina teo, rahampitso moa zany tsika manazava an'izay a, fa tsy hiditra amin'izay fa reo rahampitso a, amen. Fa ny tiako hatongavana zany zay hoe raha tsy tonga, zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe raha tsy tonga tahaka ny zazakely isika, raha tsy tonga tahaka ny zazakely isika dia tsy afaka miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Satria tahaka an'izay mihitsy no namoronan'Andriamanitra an'i Adama sy Eva. Tsy halan'ny zaza, tsy zavatra fantany. Fa noho le fahotantsika zany dia eo zany nahasarotra ny hoe, nahasarotra ny zavatra rehetra. Satria tsy afaka nahita an'Andriamanitra intsony izy ireo. Amen. Izay zany le tapany faharoa amin'ny Genesisy toko faharoa. Dia isaorantsika ny Tompo amin'izay fanazavana teo izay aho mino aho fa mazava amintsika sady efa fantatsika ny tenin'Andriamanitra fa kosa izany hoe manampy mamerina antsika ary arakaraka amerenantsika an'io tenin'Andriamanitra io misy zava-baovao foana omen'ny Fanahy Masina, misy révélation omeny, amen. Dia isaorantsika an'i Jesosy lehibe indrindra izay. Hanaraka hira tsika. Hisaotra ny Tompo aloha tsika amin'izay teny izay dia avy eo manaraka hira. Dia avy eo tsika mamarana ny fotoana. Alléluia. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Velom-pisaorana mankalaza Anao izay misaotra Anao lehibe indrindra ny amin'ny teninao. ny amin'ny fanazavana izay nomenao. Misaotra ny ampahalalanao anay foana ny marina, ny tsy fantatray, ny révélation omenao anay, mankasitraka anao izay Jesosy malala. Aoka hitombo ato anatinay izany teninao izany, ho entinay ho tsakotsakoinay. Ary tsy hiala Jesosy ao anatinay satria soloka ho anay izany, hitazaina ny ara-panahinay. Ka dia misaotra amin'ny teninao Jesosy ô. Misaotra amin'ny fampaherezana omenao Jesosy ô. Fa hoy Ianao raha tsy tonga tahaka ny zazakely izay dia tsy afaka mandova ny fanjakan'ny lanitra. Ary niteny koa Ianao fa izahay dia fanahy iray aminao, tahaka an'i Adama sy Eva izay nofo iray ihany natambatra, tahaka an'izany koa izahay aminao Jesosy ô, fanahy iray aminao izay Tompo malala ô. Ka aoka izay Tompo ô, iray aminao foana ary aza avelanao irery izay fa tantano mandrakariva Jesosy malala ô. Ka dia voninahitra ho Anao. Ho anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Aleloia. Amen, amen. Amen. Dia hiditra amin'ny fiderana antsika hanaraka hira anankiray a. Hira anankiray a, dia avy eo tsika mamarana. Misaotra Jesosy. Aleloia, mandihy ho an'i Jesosy ianao a. Mandihy ho an'i Jesosy tsika. Aleloia. Tsy maintsy ho ao an-trano ny raiko a Fa efa lasa tanteraka aman-tsaiko e Fa aloky ny ho avy ny ety an-tany Fa ny tena izy dia efa miandry antsika any an-danitra Misy tsy amidy fa omenao Maimaim-poana ny famonjena e Tsy ho lavo, tsy ho tafintohina ianao Mandeha any am-parany any Izay mijoro any no antsoiny e Handeha ho any an-danitra Ny marina sy kinana Fahamarinana Tano ny sabatra roa lela Tano mafy fa aza avela Fa tsy maintsy Tsy maintsy ho ao an-trano ny raiko a Fa efa lasa tanteraka aman-tsaiko e Fa aloky ny ho avy ny ety an-tany Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra Tsy maintsy ho ao an-trano ny raiko a Fa efa lasa tanteraka aman-tsaiko e Fa aloky ny ho avy ny ety an-tany Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra Mbola maro no antsoiny ao am-bala Mahalala nefa misalasala e Tsy hatory, tsy ho rendremana ianao Hiambina ny tanàna Feno fandriampahalemana ianao Hitondra ny fahazavana Sakaiza ny mpino. Tano ny sabatra roa lela, tano mafy fa aza avela. Fa tsy maintsy e. Tsy maintsy ho ao an-trano ny raiko a. Fa efa lasa tanteraka aman-tsaiko e. Fa aloky ny ho avy ny ety an-tany. Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra. Tsy maintsy e. Tsy maintsy ho ao an-trano ny raiko a. Fa efa lasa tanteraka aman-tsaiko e. Fa aloky ny ho avy ny ety an-tany. Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra. Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra. Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra. Fa ny tena izy efa miandry antsika any an-danitra. Amen, miandry antsika any an-danitra any Jesosy a. Haleloia. Ilay dera foana antsika. Amen. Tsara midera an'i Jesosy. Haleloia. Nahoana no manana fahasahiana hanokatra ny ranomasina lehibe? Amen. Manana fahasahiana hanokatra ny ranomasina lehibe. Nahoana no manana fahasahiana hiady amin'i Goliata lava be? Ny demonia. Haleloia, tehaka ho an'i Jesosy tsika. Misaotra Azy lehibe indrindra tsika ny amin'ny fanatrehany. Fotoanantsika raha amin'ny 2 maraina ny amin'ny fijoroana vavolombelona. Aleloia. Ho avy ny fifadikanana herinandro, firy andro sisa tsy herinandro intsony. Eny androany andro larobia, talata. Kely sisa dia tonga ny fifadikanana izay ataontsika. Efa miomana izay hanao an'izany. Raha vonona ny ara-panahinao, miomàna izany amin'izay fifadikanana ataontsika izay. Hifona antsika ho an'i Madagasikara, hifona ho an'ny tenantsika izany rehetra izany. Haleloia. Hiara-keto tsika ny amin'ny 8 hatramin'izay hitondran'ny Fanahy Masina antsika, ny amin'ny 2 maraina. Amen. Vavaka mitohy ho feno ny herin'Andriamanitra antsika. Haleloia. Ho eo amin'ny fanatrehany foana antsika. Amen. Ka omano ny programanao, ataovy ny programanao mandritra an'izay fifadikanana izay. Hoe ahoana ny ataonao mandritra an'izay fifadikanana izay. Izay tsy izy rehetra dia efa ahitsantsano an, dia efa mitokana ianao mamboatra ny ara-panahinao hoe za hifady hanina, dia izao ny ataoko manomboka amin'izao ka hatramin'izao. Amen. Ny ora hatramin'izao ka hatramin'izao. Ianao mandamina ny programanao. Amen. Fa ho tsapanao an, fa feno foana ianao, feno Fanahy Masina foana ianao, feno herin'i Jesosy foana ianao, Aleloia, Amen. Mbola manana fotoana antsika omen'ny Tompo an, mandritra ny taona ho avy, kely sisa dia tonga ny taona ho avy, taona vaovao. Tsika zao efa mois de septembre, octobre, novembre, décembre, 3 volana sisa zany, 3 volana eo. Amen. Ka tsika zany mila foana tsika zany miambina andro aman'alina. Aleloia. Rehefa zatra ianao, zatra amin'ny fanatrehan'ny Tompo, zatra anao mivavaka, zatra anao mifady hanina, amen, dia tsy fahazarana hoe le fatao isan'andro, fahazarana fombafomba, fa fahazarana amin'ny tahotra sy ny hovitra. Dia le nofonao mihamaty, mihamaty, le nofo mihamaty, mihamaty. Fa tsy izy hoe amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana ianao, nefa ny nofonao tsy miova, ny fiainanao tsy miova, tsy izy izay. Fa matoa ianao miditra amin'ny fanatrehany, matoa ianao mitady azy andro aman'alina, dikan'izay ianao hovain'i Jesosy sy zavatra hiova ao. Amen. Aleloia. Ka mino aho izany, matoa tsika tonga ka mangetaheta, dia hiditra amin'izay fifadikanana misesy izay ataontsika eto izay. Aleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Hivavaka antsika marana ny fotoana. Jesosy ô, misaotra Anao eram-po eran-tsaina izay ny fanatrehanao. Misaotra izay Jesosy ô fa teto Ianao niaraka aminay. Nampandresy anay, nampahery anay indrindra amin'ny teninao Jesosy ô. Mitenena foana aminay, ambarao aminay foana ny sitraponao. Mba ho feno izay, ho feno ny solokanay. Jesosy ô, tehirizo foana izay ndeha araka ny sitraponao. Tehirizo foana izay andeha araka ny lalanao. Jesosy malala ô. Tianay foana ny hipetraka amin'ny fanatrehanao. Jesosy malala ô, tianay foana ny hanandratra Anao. Apetrakinay am-pelatananao Jesosy malala ô, ny fotoana, ny amin'ny 2 maraina rahampitso Jesosy ô. Dia Ianao ny hitarika anay ary hamoha anay tsirairay avy ihany koa. Apetrakinay am-pelatananao ny fotoanan'ny fifadikanana amin'ny herinandro ambony. Ianao Jesosy ô nefa hanome saina mavitrika, saina vonona hiatrika an'izany Jesosy malala ô. Ka dia misaotra Tompo ô. Mankasitraka Jesosy malala. Aleloia. Amen, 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 amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika amin'ny 2 maraina indray.